Ataoko hoe tsy de maro loatra raha koragnesintsika niany fôtony za tsy hitananareo koa amin'ny fikarakaragna ny tokantragno, ny zanaka, ny zafy, ny ray aman-dreny amizegny andra fety zegny. Hikoragna sisin-dranomasigny ny Madagasikara tsika. Ino le sisin-dranomasigny ny Madagasikara? Zany hoe io ranomasigny magnodidigny antsika io amy maha nosy antsika. Antsika bôka mikoragna fô hoe ah antsika agnivon'ny ranomasigny, antsika tsisy frontière tanàna hafa mifandray amitsika ino, dejà zegny efa avantage be tsika namian'i Zagnahary antsika kanefa tsy haintsika mikolokolo izy, tsy haintsika miaro izy. Koa tsika mikoragna sisin-dranomasigny zany hoe ny côte ny Madagasikara, quarante sixième rang tsika eran'izao tontolo izao, sisin-dranomasigny volagniko, quarante sixième rang tsika, donc zegny koa zahavagna le nosy mitambatra amy nosy madinidiniky Madagasikara, quarante quatrième rang tsika amy nosy azo volagniny hoe nosy lehibe, mbola misy alohantsika Bornéo, mbola misy alohantsika Nouvelle Guinée, mbola misy alohantsika Groenland, atsika quatrième. Koa zahavagna zegny, mbola tsara atsika jiaby jusque anareo Ambolokapika agny, anareo jiaby Ambalavelogno, anareo jiaby Madagasikara. Koa zahavagna zegny nosy-tsika io, na an-dranomasina, na an-tety, manan-karena atsika, fa noho ny ino? Adilahy politiky mamono atsika. Izy koa zegny resaka superficie ny Madagasikara fo volagniko, atsika bebe lavitry noho ny la France. Ho an'izay mahebaka io problème-tsika Madagasikara, atsika Malagasy, atsika mahay fa atsika tsy mahay magnano sensibilisation ny olo gasy karaha atsika magnodidigny atsika. Io resaka sensibilisation io problème-tsika Malagasy. Atsika le hampianatra, ny hampafantatra namantsika gasy karaha atsika, atsika tsy hainy. Azoko ny rantsan-tagnana olo magnano raha zegny, fa izy ndray koa hifamôriky, hifamono faty, hagnondragna harem-pirenena, handafy tanindrazana azafady, ny hitsanganan'ny sasany fa hoe ah za politicien, ah za magnano politika, ah za tia tanindrazana, elaela amitsika tafiboaka. Ny tiako averina amizay, le toetsaintsika mihitsy, le fagnahintsika mihitsy mila ovana. Atsika ndray hitaky, ndray hivola hoe ah ovagna zegny, ovagna ty, ovagna lalàgna, atao lalàgna ty, soixante cinq ans tsika nagnano lalàgna e, tsy haiko firy constitution natao teo e, avadibadika radony, ahodikodiny karakara tany beloty, tsy haiko karaha tany maty matisety. Fa teo fony teo. Ke ireo mivolagna fa reo politicien, misy raha vitsivitsy apetrako mikasiky io sisin-dranomasintsika io, atsika la côte surtout. Manankarena an-dranomasina antsika, manankarena antsika amin'ny sisin'ny tany, fa noho ny fitiavan-tegna amin'ny politiky, potehiny le firenena, robatiny le firenena, ambanina tindria fa lavo, arabika mitrotro, morengy aligny agnanaovagna ny vahoaka malagasy tagnatin'ny folo tsôta amby taogno nitondran-dry sasany teo ary mbola tsy nikivintsiny. Matetiky za teto nivolagna hoe ny politika à Madagasikara dia politikin'olon-dihina fa tsy politikin'olo ampandroso. Noho ny fahitandreo fa tsara fihinana ao, ao misy kaboka couleur, ao misy vary amy vanio, de malaigny reo hiala eo, fôtony ino? Velon-tegna, ataondry zalahy mpagnano politiky velon-tegna ny hakanto, ny hatsarany, ny fanagnan'i Madagasikara, ny harena na richesse en mer ndraiky amy tany. Eritrereto an, antsika managna superficie 587 mille zéro quarante kilomètre carré, donc eritrereto fa koa zahavantsika pourcentage amy cinq mille amy oe 5087 587 040 kilomètre carré io, antsika managna tany 99 virgule 6 pourcent, tsy vitan'izegny antsika mbola managna rano zéro virgule 94 pourcent. De potehigny amy fitiavan-tegna, potehigny amy velon-tegna ndry sasany de mivolagna fa hoe rô ny mpagnano politiky tia tanindrazana. Apetraha amizay fagnontaniana amindreo hoe anareo koa ma mpagnano politiky tia tanindrazana, razambentsika firy maty tamy 47, ny ray aman-drenitsika nitaky ny fahaleovantsika fahaleovantegnantsika nagnano signature taratasy taty ivelany 1958, nitondra reo nifandimby, Hatramin'izay fanontaniana amindreo hoe ireo ray aman-dreny taloha tany koa moa nagnano toe-tsaigny ataonareo mivolagna fa tia tanindrazagna nefa mandafo magnapotiky mangoron-karena tanindrazagna io, mba navy teo nareo? Mba natojo raha teo nareo? Mba nirehareha nareo fa hoe ah Madagasikara misy richesse? Tsy be tompoko, tsy be tokinakahy. Atsika azo volagniny agnatin'ny continent africain mba pays africain managna ny maha izy atsika. Atsika azo volagniny agnatin'ny région de l'Océan Indien, ino bôka région misy atsika? Région misy atsika bôka Océan Indien. Mba azo volagniny hoe zokin'olo, atsika zokin'olo Moroni, Mayotte, La Réunion, Maurice, Seychelles, Maldives, ny magnodidina antsika io. Nefa ny antsika farany kapoty, kapoty. Hum. 17 amby taogno zay zalahy anao nitondra, tsisy raha pare, tsisy raha mba nisy vagniny. Koa tsy haiky viavy zay fa nimbotonono. Sanatria koragna nareo zay ray aman-dreny zanaka mitandregny fa niasongo. 16 ans zegny fa maro tsy haiky misongo 16 ans zegny. Non? Nangoron-karena. Ny société compagnie mba navelan'ireto mpanjanatany tamintsika, alain-dry zalahy ndry zalahy. Tsy hainao taia mandroa izy. Fa roa mbola ah ty naka, ty société la anao narita la sisy zegny, la marseillaise zegny, somakodis zegny, tranombato roso zegny, ah non atsika tsy magnavotra raha baka andafy. Fa tafara nalain-dry zalahy, ah ty naka, ty naka, ty naka, ty naka, zarazara samoana. Zegny ny politiky misy a Madagasikara. Aia? Tsy diplôme am-paosy, tsy fahaizana, olo ni-scratch disque tary, DJ tary andeha atao président de la république, 16 ans, avy koa tsika zao andeha rebireben'ny mpantsaka rano. Amin'ny magnaraka koa tsika andeha za zovy koa, mpitari-posy. Marigny, misy olo tsy nandeha lekôly fa izy mahay raha, izy mahay raha, fa amintsika agny tsy zegny, rô fa tsy vitan'ny tsy lekôly ny diavindrô, rô fa tsy vitan'ny hoe fahaizagna misy amindrô, fa juste hoe mandrava tany, mandrava fanagna, mandavo tanindrazana, rô misy pesôsy, rô bôkô mivola fa ah za politicien. Non. Non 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 non. Zavatra horrible. C'est un simple militaire. Zava tanànanazy depuis izy navy eo. Paix à son âme. Thomas Sankara, c'est un simple militaire. En plus, tamin'ny école militaire antsika ta Madagascar izy nianatra, Thomas Sankara. Za fa cerveau-nazy izy koa nody nitondra tanànanany, Haute Volta. Ny vonendry sasany. Fa antsika. Mivolagna reo hoe ah tia tanindrazagna, ah karaha ty. Aza vandesagna vahoaka. Vahoaka fa voky 16 ans. Vahoaka fa voky 65 ans après, toujours le même refrain. Aza vandesagna reo vahoaka. Aza andesigna amy laragna tsy marigny vahoaka. Mahaiza megnatra. Koa fa tsy mahafoaka magnitra. Hum. Atsika zao ankalaza mare Noely. Nino Noely? Teraka Messie. Ino teny Messie teraka 25 décembre? Andeha agnavotra antsika zanak'olombelona. Fotony fahitan-dragnahary hoe mafy ny mahazo zanak'olombelona ka hoe aleo ny zanany alefany agnavotra antsika. Nefa n'ino raha misy? Olombelogno karaha antsika koa nandeha namono olo andeha agnavotra antsika olombelogno, hitondra antsika amin'ny lalagna marigny. Akory ataontsika olombelogno handroso? Karaha zay raha misy à Madagascar. Rô mivola za, raha za tonga eo ataoko ohatran'izao Madagascar, anao ma Messi? Ndre zanaka Zagnahary fo nagnano, olombelogno tsy niova jery. Intsaka ny olombelogno karaha za, nandeha volagna raha tsy possible. Minafiky misoalat agnaran'zegny aminay agny. Ke atsika koragna sisin-dranomasigny hoy za, atsika bôko miditra an-tanety mba mba apitratsika question, mitohy koragnanakahy ty, tohizako koragnanakahy ty jusqu'à tsika miditra an-tanety, asesiko baka an-dranomasigny. Atsika koa mizaha Mayotte la Réunion, atsika mivolagna hoe arobaka olo any la France, miragna fo kilomètre misy roa ndraiky atsika par rapport ny la France, fa ino raha misy? Misy mpagnano politicien anie la Réunion, misy mpagnano politicien anie Mayotte. A Mayotte atsika zao mahay fa misy délinquant incroyable. Fa reo mahay miaro tanànandreo, reo mahay magnamboatra tanànandreo. Zava rô cyclone nahazo Mayotte iny, koa tamintsika teto izy iny, temboay tsisy raha niarigny, vola fagnampiagna jiaby bakagny tsy hitanao mandeha ia, fa Mayotte zava en quelques mois, en quelques semaines, en quelques jours, raha important natsanganandreo ino? Electricité, réseau, l'eau, Mayotte tsisy rano be, la même chose la Réunion, koa misy olo tia fahany cyclone gauche droite tsisy ka la Réunion ndraiky antsika, fa reo mahay mikolokolo raha ndreo, mpagnano politikindreo mahay hoe Tsao marefoka mare agny, lâcher la France reo, sady reo misy réserve en politique, fa antsika nangala indépendant tsika, nangataka tsika 58, 1900, nahazo atsika 1960, 65 ans tsika zao, Comores 50 ans nazahoana indépendant fa roso lavitra. Nefa ny Comores nandalovan'ny coup d'etat, vrai coup d'etat, zany Bob Denard zany tsy nandefitra ta Comores, fa za vao Comores zao, tonga saina, tonga saina, ata président ndreo nanjary président union africain, fa ny tsika n'ino? Zara mba nahazo place hely tamy sadika tary ronga. Toratoragna igny patrie tary. Io problème-tsika malagasy, volaniko hoe tsy mitia tanindrazagna narô zalah fa narô tsy maty valavan-kibo ary tsy mikivintsiny ça fait manesiky fo na fa voan'ny kizembin-drazagna alô fo. Eto fo fa tsisy miala eto de vahoaka mibaby ny tsy rariny. Mampalahelo. Ke atsika koa ny za sisin-dranomasina tsika, anao magnontany hoe nagnino ma vahiny milomay bakagny mandeha magnatogno ranomasina e? Andafy eto Maro tany misy ranomasy, dejà gout ny ranomasy io fô, goûter-nao misotro ny kafe karaha ty, tsy mira lavitra, tsy mira foiky. En France eto misy tany misy ranomasy fa io tsy re, ndre anao miseka agnatiny ao mivolagna ty ma ranomasy sa ranon'ino, sa kabaka nasiagna sira. Magnontania olo hafa anareo. Meme io Saint Sebastien aia ty Barcelone, aia ty Sable d'Olonne, anao mi-gouter ranomasindreo différent, nefa reo en Europe ato fo tsisy gout, ndre anao miseky agnatiny ao, anao miboakaboaka ao masonao tsy mena, anao miseky ranomasy amitsika agny. Mandra-pahavianao an-tety ary anao miala baka an-dranomasina mandeha vita manonga an-tety ary, regninao regninao mangidingidy ny sira, maso jiaby mena karaha neny adramala parce que ranomasina sira maresaka. Ary igny valeur an'ny ranomasintsika igny mampilomay vahiny mandeha amintsika agny fa tsy le hoe ah handeha am restaurant. Ranomasy ndraiky tanignandra io mampilomay rô amintsika agny. Fôtony io c'est le plus important amy santé, tanignandra io vitamine D, ranomasy io mahavita magnadio corps-tsika par rapport ny anao miseky rano boka, fa tsika tsy mahay zegny. Tsara tsy haindreo mpagnano politiky-tsika reo fa ndreo pesôsy, reserve-ndreo mare. Ny zanaka aman-jafin-dreo mare fa reo tsy mijery vahoaka zegny. Nino amizay raha misy? Za gaga lany fagnahy hoy raha marchand. Paix à son âme, mandriam-piadanagna rô jiaby, mirahalahy mianaka jiaby. Atsika nanagna ranomasy be e. Koa velaran'ny ranomasy par rapport ny velaran'ny ranomasy anagnan'i la France, ny tsika mbola be lavitry. Tsy mivolagna feky superficie-n'ny ranomasy anagnantsika noho ny anagnan'ny ranomasy la France. Anta misy ranomasy anie raha any France tsy be e, iny côté nord ouest, sud ouest anao mahazo sud, nefa io tsisy koa, fa ny tsika tout autour, mandeha na kilomètre carré, kilomètre habezan'ny ranomasintsika. Potehin-dry zalahy politicien mivolagna fa hoe mitia tanindrazagna. Ino amizay raha misy? Nor- normal, mety disovanareo za koa diso raha volagniko ty fa mampitokiky, mampandiniky, tsy mampino. Ampodiko, mampitokiky, mampandiniky fa tsy mampino. Paix à son âme rô jiaby roson-dragnahary zay volagniko. Andranomasigny, atsika managna marin. Atsika managna marin. Atsika managna marin io. Anao maregny ô, amiraly, amy marin zegny grade farany be e, amiraly, ôhô contre amiraly, ô capitaine de fregate, ô zegny hoe zegny hoe, ô officier marin tsisy tsy anagnantsika. Zay le mampandiniky, le mampitokiky amizay. Atsika tsisy bateau. Ndre botry ny marin tsy anagnatsika. Aleo ataoko direct ny botry. Tsy anagnatsika. Tampoka anao marin officier de marin. Anao mivolagna aa matanjaka Madagascar resaka maritime, kelera koa. Mbo avy any za zandry. Kelera koa. Ombako managna volagna ny generaly Ramakavelo. Commence manongan-tety za, renareo tantara. Ry papanina sy ry tsy haiko ry ve papanina tsy haiko n'ino reto, nandeha ta sovietiky ta Moscou tagny, sovietiky baka fa rava, ta Moscou tagny ninga nandeha ry zalahy Poutine sy ny forongony, Valin-kafatra bakany materiel de guerre. Andeha atao ino? Iadivagna aminjovy hamonoana vahoaka ny amare itadiavagna place. Karaha io boka nataony araiky lahy taloha teo igny. Nanagna matériel de guerre lourde atsika ta Diego. Nanagna matériel de guerre lourde, zany hoe mavesatra atsika ta Diego. Ino raha nataondreo? Nampaningana Antananarivo jiaby. Or atsika managna port de guerre agnisan'ny tsara indrindra agnatin'ny cinq premiers ports de guerre Diego io. Ô tsisy arme de guerre, ô tsisy arme marin, ndre bateau tsisy a Diego ao. Akory moa ataontsika andiaro sisin-tanintsika, hanao fo maregny, oh amiral e, oh contre amiral e, oh capitaine de frégate e, oh. Reo amizay tsy hainao hoe ino ma maha marin reo. Atsika nahazo matériel farany, resaka marin, logique normal tamin'ny andron'i dadabe Ratsiraka. Ah koa matériel de guerre ta Diego teo, Ratsiraka mbola nitondra, tompokolahy sy Bongy mbola teo, ah zay mirehareha, zay tsy mavozo dahalo hidriky baka an-dranomasina, fotony nanagnanay teo raha zay. Fa zio, veloma. Veloma! Nanjary natao plage agny Fagnavola Orangea, or or Orangea io, za mbola natody, mbola nahita marais vazaha nipetraka nanjaka teo. Base de guerre io Orangea io. Ozio io Isak'olo manana tompiny orange ao. Anao tsy lany fagnahy. Base de guerre civile tompiny. Isak'olo manana hectare hectare ao. Oh! Magnefa vola anao mandeha ao. Nefa ny tao taloha, ô tsy diradiragna. Izy tsy fegna vola fa ô tsy diradiragna orange a. Limite-nao miseky ramena io antany misy plongeoir taloha bôka fa rava. Fa hoe anao nirabagnabagna andeha orange ao taloha ah! He! Lavilavitry tsendriky tany diavinao anao vao avy an-tragnonao e. Mampalahelo. Anareo zao mihevitry mba diniha Poutine izy tsy midriky an-tany tsy malemy ary voaleminy. Avia ny firenena maventy reo entre aleoko exemple France ndraiky Etats Unis anie miady io cap Diego io e, France ndraiky Etats Unis miady io Orangea io, io base de guerre amitsika io parce que nagnino avy nazavaiko zegny teto zegny taloha, io tendrony avaratra io important koa guerre maritime zava parce que trois cotes hitan'io tendrony avaratra io en face n'io Diego io Qatar Arabie Saoudite en face tsika io mivadika andrefan'ny zo ato ianao am ato Ambario be ato l'Afrique Mozambique canal de Mozambique mivadika ao amin-dry zalahy antignana ry Sava ao anao Ocean Indien donc zegny mahita tout au long ny Madagascar igny côte aroy io en face amizay io normaly rebireben'ingahy Poutine le reto foagna tsisy jery reto tambazagna amin'ny materiel de guerre ry drone tsy haiko basy bala raha reo amizay aia Antananarivo any Mba tognona aminakahy, mba ambarà za, aia amintsika côte agny misy arme de guerre miaro sisin-tanintsika? Tsisy. miaro rofo parce que nampangain'ireo amindreo agny jiaby. Ndre anao mahinakinaka, anao mandeha amy camp Hubert ary, anao mandeha amy camp Hubert zegny taloha anao mavozo, ndre anao mahita ry zalahy magnano garde eo maraindray matsagna hariva aligny fô anao mavozo ny momba io fa zio anao mandalova eo pah! Maramila magnano garde kiranil, tritry ny amboa, basket, rangers zay fa tsy mi-existe, anao koa nahary sy rangers dikan'izay anao Antananarivo, fa hoe la côte, anao tsy mety maramila la côte andeha hagnano rangers, ho an'izay managna havagna, managna namagna andafy fo Magnamia hely, mitondra baka aty ty zalahy e, voandalagna ty e, ravindalagna ty e, fa hoe ambigny fanjakagna antsika? Kopandry lamba ry havako, reo tsy mahazo lamba koa tsy indraiky isaka taogno leran'ny 26, tsy mahazo koa reo tsy amy taogno avy koa hahazo, mbola ikoezy Zagnahary, donc normal, logique, Anjakanjakan'ny pays maventy sisin-dranomasintsika. Ramasendreo zay raha tiandreo ramasegna e. Atsika tsisy arme ke, atsika tsisy sambo ke, teo atsika nisy sambo. Tsy hainao nandehanan'ny faty ny sambo. Ry mailaka, tsy haiko ry tselatra, tsy haiko ry toky, tsy haiko ry vatsy, tsy haiko ry. Tsisy hitanao tany amboandreo. Ary atsika bôko managna capitaine de frégate, ary atsika managna contre amiral. Ndre garde côte araiky atsika tsisy. Mbola tadidiko, za tsy tim, Bokeo za tsy mitia Ravalomanana anakahy tsy asitriko parce que mafy raha nataony zalahy igny zahay tam 2002. Tam Ravalomanana mba nahazo boriboriko garde cote zay sisintany, zio tsy hitanao raha io nandeha io. I Rajojo tampoko nagnamia zay Ambario be, sindrogno koa lakoako mandeha ankifigna Ambario be mba mandeha malaky, moteur matanjaka maventy, tampoko nagnamia moteur, apure, ty moa bateau de pêche naoda sa bateau de pêche ndrô, lakoako de pêche. Atsika magnontany izy io boka agnontania boka Ambario be io. Natao ino? Nampiasaigna amin'ino? Ndray vedette mandeha an-tany be ndray fa mbola malakilaky plus que lakoky namera Rajojo. Za masaky mivolagna. Ndray botry koa nisy tsiko tsara be, talio koa vaky tsara be aminay agny. Botry mandeha an-tany be ndray fa antonony be Analalava Antsohihy jiaby regny mbola mandeha malaky plus que lakoky namera Rajojo. Ary garde côte. Tsy haiko, hainareo ma ny atao hoe garde côte? Zahava Mayotte. Fa ela, za tsendriky nafta Mayotte teo, Reo nisy garde cote ka iagna hoe la boudeuse, maventy sambo io, io isaka trois quatre jours magnodidiny ocean indien, que ocean indien izy miala Mayotte igny mihodigny Moroni, mihodigny mahazo amitsika igny, izy mihodigny mahazo la Reunion, izy mihodigny izy mipody Mayotte, tous les trois quatre jours. Maha garde côte izy fa antsika capitaine de frégate tsika contre amiral tsika officier marin tsika agnabon'ny kacha agnabon'ny kacha dejà marin moa antegna koa bôka fa marin ataon'olo garora Ny antsika karaha zegny e, maraintsika toujours gacha, zava bôka rô aminay io, Ambariobe io. Ary zay misy marin. Marin io miasa antety. Manakagna olo mitondra rano baka baja baka Marodoka amy bajaj e an. Nandeha niady nifamaly ndraiky ranabavy paix à son âme Nini, zegny moa asan'ny marin. Za tsenky nahita eran'izao tontolo zao koa tsy Madagascar za raiky nahitako hoe marin de terre. Zegny dônko ivolagnako izy. Marin de terre Madagascar misy tsao tsy hainareo. Oleko rô hiaro senero. Senero ko tsisy raha manjary e. Za tsy mahay na navian'ireo ty marin reto namotiky senero. Tsisy tany nisy senero zegny tany Afrique koa tsy Nosy Be, Ambario be. Centre de recherche. Tsisy tany nisy zegny tany Afrique koa tsy Ambario be. Anao mandeha senero zao io, lazan-draha karaha Tsimbazaza parc. Mampalahelo nefa ny marin ô. Nanjary angano senero. Mbô regnintsika teteky io mbô hisy tompony senero io. Mbo avy raha zegny, eto antsika mizabaka. Azoko onogno zay mbola niantra, zay nandesiny ramose Jofany nandeha ni-visite Senero, anao mahita karazagna laoko de ocean indien, anao mahita karazagna tortue de la mer de l'ocean indien, Mozambique laoko nino, anao mindao azy io baka. Ndeha taolagna fatsiky laoko araiky es-ex-squelette-n'ny laoko araiky tortue de mer tsy hitanao, nefa ny tortue de mer magnatody Tanosy Ranja teo taloha capitale-n'ny fagnatodizan'ny tortue de mer fa rahavagna ary reo bakeo mivolagna fa miaro ny tontolo iaignana, miaro ny biby lany taranaka, antany fagnatodizan'ny tortue de mer ndeha alafonareo amin'ny Qatar. Normal anareo amizegny, mitia tanindrazagna anareo amizegny. Or raha fa nosoratan'ny Unesco noir sur blanc hoe tany réserve naturelle non alafon-dry zalahy. Mampalahelo, oui oui oui, mampalahelo e! Anareo boko mivolagna fa ah dia tenareo koa miteny fa ndre nareo ao fo tsy maro tanàna io ke, nefa nareo mibabababa isan'andro hoe ah zay anie nitolona, ah zay anie mitia tanindrazana, zay mody any moa ino raha ataony e, mi-clique les doigts zay miravogna jalin'olo jiaby, non. Anareo mivola mpagnano politique fa nareo politicien io. Mazava anie volagna pasitera igny. Aboaha tsendriky agnomby boko diova tanàna. Zany hoe aboaha adosoa reo tsy maty voalavo ankibo tsy mety vintsigny aby reo. Diova amizay zay avy fa zay tsy midriky antany maloto. Karaha ataoko za personnellement za tsy midriky antany maloto. Dejà za fa magnaky lasteo. Anareo bakeo mivolagna hoe fa anareo miaro tanindrazana, anareo tia tanindrazana, raha jiaby lafilafinareo aondragna anareo tsy aondragna anareo. Hanonga tanety amizay tsika. Raha nisy taminay t'Ambaribe tamy Tineny zay za koa tsy diso. Resaka ranomasina. Aboakako dossier ty. Fa dommage. Reo paparazzi nakany ndraiky mamarazi zao tsy nahazo sary parce que à 17 heures taminay t'Ambaribe teo nahagaga nahalany fagnahy le quartier antany nisy rano nandalo ty, ho an'izay mahay Ambaribe mahay tany volaniko ty, anao koa miala baka amy la star. Vieux port, anao andeha Marodoka, anao mi-traverse croisement Pôtsy, anao mahazo pont cassé, manomboka eo misy honkohonko aby zay, misy honko, ary zegny honko igny mitohy. Mivadika anao mahazo magasin pêcherie taloha ary. Lalagna Marodoka igny volaniko zegny, ho an'izay mahay, c'est à dire zegny mahazo igny Ambodivanio Batilaza igny. Honko fo igny. Ino raha misy? Misy place zay eo, nazavaindreo olo mipetraka aby eo. Namboarindreo honko igny, nasiandreo lalagna eo. Parce que lakandreo reo boka mamintagna magnena akoho alignandra, eo zegny tany fagnapitrahandreo lakandreo. Ino raha nisy tamy tineny dix-sept heures? Igny quartier igny Bat- Ambodivano Batilaza igny, tapaka moto. Dix-sept heures, ny raha nisy. Eto za magnapetraka fagnontaniagna amin'ny APMF ny Ambariobe, anareo tompon'andraikitry sisin-dranomasigny, marin Anao koa ndeha am place igny batilazy igny anao mandalo devant Sénéraux blue fish igny donc marin tokony nahita le lakoky tsisy autorité nivolagna lakoky io nidriky eo olo efatra agnatin'ny lakoky ambarako anareo tsara olo efatra tagnatin'ny lakoky araiky chauffeur et le pire lakoky io tsisy matriculation nefa za teto nivolagna tamin'ny sambondreo bobo majy mpangalatra regny navy tao farany igny coyote navy tao farany igny tsisy matriculation tsisy drapeau tsisy pavillon tsisy raha misy izy nitoby teo devant ny nosy combat donc lakoky ty Tsy hainao lakoky boaka aia lakokindreo tsisy matriculation normalement boka lakoky miragna moto tomobily koa fa mihoatra 50 cc anao tokony misy plaque ary lakoky bateau jiaby koa raha fa en mer meme laka meme vedette tefitefy regny tokony misy petaka eo matriculation par exemple hoe asa hoe NB Nosy Be zegny, NB asa 595 875 466, exemple volaniko zegny, tokony mipetaka amy vatan-draha, non lakoky io tsisy raha aminazy, ary le olo tagnatin'ny lakoky le olo telo, tsy olo baka amy tanànan'Ambariobe, tsy hainao rô baka io, rô nidriky nitsoeky môra, an-tany fagnapitrahan-drô Lakan-droa mpamintagna baka Batilazy Ambodivanio. Ino tagnatin'ny lakôko ho anareo? Ha! Saka maventy, ndre olo aroe karaha za ty tafiditra agnatin'ny saka io. Sérieux raha ambarako anareo zegny, heureusement volagnindreo zandry reo, zoky be e! Zay tsy naha sary fa raha ty na izy ky. Fa koa ty zegny, Nalaiko baraka tao nareo APMF. Ny Ambariobe ndraiky ministre ny marine marine marchande. Saka raiky maventy, indroe karaha za ty tandry agnatin'ny saka io. Abôkô araiky amindreo telo io mibaby sakodo karaha ninakahy io. Mirefarefa aby izy magnano karaha ty mibaby raha io tellement mavesatra. Saka igny amizay le manafo aroe nagnaboaka raha io baka agnatin'ny lakoky koa fa nasisiny atialan'ny honko tary, tagnana aroe karaha ty magnonjogno raha io côte à côte. Nagnonjogna raha io napetraka amy sisin-dalana. Nino raha nisy navy amy sisin-dalana? Lakoky io loso. Anareo zio amin'ny APMF Ambariobe nde volagna aminakahy fa lakoky baka am port na baka Ambarivato na baka Andokobe tsy hitan'ny marin baka Sénéraux tsy hitanareo baka am port mi-traverse hidriky andeha vers Ambodivanio andeha vers am stade andeha vers Batolazy ne prends pas les gens comme des cons zay volaniko hoe tanàna koa tsy hainareo anareo ka aza mangataka affectation fa nareo andeha hagnano business. Raha zay koa tsy moramora filanjan-draha zay volaniko aminao zany ndray. Ah zay tsy jamala. Zegny agny volamena fo. Fa zay tsy jamala. Koa filanjagna raha io volagnindreo ingahy io. Ah sitrany koa milanja cercueil zoky be volagnindreo tsy karaha ny filanjandreo saka io. Gomerigny reo nilanja raha io baka agnaty lakoky niboaka sisin'ny lalabe. Araiky igny amy sakodo mirefarefa karaha ty feno sakodo io. Volamena. Hitanareo? Mbola mitohy ny ratsy ataon'ny fitondragna teo taloha aminay Ambaribe ao. Ka kaiky nino zo? Kaiky polisy? Anao andeha kaiky polisy Ambariobe? Anao donc tsy ary mipetraka Ambariobe? Anao tompony Ambariobe zandriko ô! Anao koa nikaiky polisy zandaro Ambariobe eo anao misy leta maty. Fa leran'ny aligny andra, andeha angala ordinateur n'olo amy bar tsy tsy mifody, andeha angala tsy haiko nino amy bar n'olo, reo ndraiky misy quat quat reo misy carburant, fa anao andeha hikaiky reo amy raha karaha zegny, tembo eh! Tembo eh! Ireo amizay Ampilaza hitantara aminareo fitantarandreo zany reo izy taminakahy. Ireo amizay navy teo amy sisin'ny lalabe. Io tsisy lomvolagna reo telo lahy. Baiko mofo. Resaka telefony le raha. Hoe karazagna hoe aleo amizay kahie pata fa raha ty navy ato. Deuxième fois amizay Signe nataondreo volagnindreo ingahy io mbola resaka téléphone. Ka io amizay olo avy angalatsika. Hitanareo amizay? Zegny fitiavan-dry tanindrazagna mpanao politicien tsika Madagascar. Mampalahelo. Anareo boko mivolagna fa hoe fa Anareo mitia tanindrazana. Za mino matoky tompon'andraikitra OMC sy ny forongony ambario be ao meilleur azy igny fa reo tsy vola. Zay ne volaniko aminareo zahay tsisy zo. Sintrany koa za mampiasa reo paparazzi mamarazi nakareo mavita magnaboaka journal fa koa journaliste aminay ao Instant-tsoroko rô, oh tsisy journaliste. Départ américain volagnindreo ingahy, laolo io nagnodigny bajaj-nazy, laroa ilany tsy mandeha tany, rô fa roso, mira tsika io, na tsy main pneu-nay tany nialandreo. Nagnary regroupement amizay za nagnontany olo magnodidigny batilazy teo volagnindreo tsy nisy raha zegny teto ary troisième fois amin'io raha io eo dikan'izegny ô lalakitakosoandreo fagnadosoandreo rahandreo io ô batilazy ambodivano antany misy honko ary aleo aboaka ny marigny ho regny tany sy ny firenena ho regny ny fanjakana fa ny tiako volagniny Aza rebirebegna zay e. Ndre laka baka Ambarivato fo andeha tafiambotra Camvert io, hitanao izy baka am port ary mitsaka. Ke intsaka eky lakoaky zalahy nde hiditra Ambodivano Batilahy tsy ho hitany marin, tsy ho hitany APMF, capitainerie de port bako zay taloha, tsy mipro- tsy magnano olo adala. Ny essayer nagnaraka reo zandry regny fa tsy hitandreo tany mboandraha io. Dikan'izegny, mitodika aminareo mpagnano fanjakagna za. Fa hela za magnambara anareo ary isan'andra. Tant prefet nay io, rô tsy haiko OMC nay aby rô, rô tsy haiko dir direction tsy haiko nino aminay aby eo, ambario be tsy adosonareo, zahay ao maloto fo. Hitanareo sambo navy tao farany, za teto fa nivolagna e. Igny coyote navy tao farany igny. Tsy marigny fa vienao e volaniko. Za sur volaniko Rajoelina agnatiny igny. Za tsy masin-teny, za koa moasy za nagnarana Ampanarivo za. Sambo igny tô, hitanareo sarin'ny tragno naboakako anareo misy teny maman'ny rafozany président ceni taloha igny Ambaribe ambongo agnabo ary igny. Haligny izy io motro tagnabo teo mirehitry. Or ta avant n'igny korontagna jiaby io motro tao tsara nirehitry. Haligny izy io motro tao nirehitry. Dikan'izegny izy tô. Ary za sur I caillotte-ndraby regny koa fa avy eo, volagno fa misy stock volamena ô, avy reo mangala volamena reo sh, lôso. Zegny raha mandalo Ambaribe. Mampalahelo. Nareo bôko mivolagna aminay fa zay managna manam-pahefagna Ambaribe. Zay misy olo hiaro zay vahoaka Ambaribe. Non. Nanjary île de Caraïbes Île de pirate tsy agnanaovako izy hoe e ino titre film igny zay bôkô izy io bôka za mihitsy ndrô nagnano nagnano philo tamy za mbola nianatra igny philo nakà bôka Robinson Crusoe zahavanareo amy google agny hoe Robinson Crusoe. Île ny Robinson Crusoe Ambaribe. Île de pirate Ambaribe. Tsy olo baka Ambariobe eo mihitsy rô telo lahy volagnindreo ingahy io. Zegny raha misy. Ny tiako amaragnako izy, agnambarako anareo jiaby farany, ry vahoaka Malagasy, indrindra tsika côte, fa komaly be igny za nivolagna hoe le seul moyen andesintsika, atsika koa mitia tsika mba himpody amy fiaignana normal, tsy andevozy, tsy ambakimbakain'ny gasy karaha tsika mivolagna reo mpagnano politique reto, Union fait la force. Karaha nataonay jiaby taty nitambatra niaraka am gen Z, gen Y, gen X nitambatra nandravatsika Rajoelina sy ny forongony, igny tokony ataontsika manomboka izio, mitambara tsika. Mbola ampodiko matetiky na anao Toliara na anao aia na anao aia, Koa fa hitanao misy raha tsy mazava, tsy marigny, aleva sary, aleva video k'aza atao commentaire, alefaso aminakahy na alefaso amin'i Joachim na alefaso amin'i Fabre, aboakantsika dossier. Atsika tsy mikoragna raha koa tsisy sary, tsisy video. Zio moment antsika mitambatra, fa ho avy ry zaraha reto agnandevo ndray koa. Fôtony fa miboaka agny. Ry dinta ndraiky ry ino sahobaka ary fa commence mitambatra ao. Anareo maregny rô mikoragna etat federal? Anareo maregny rô mikoragna budget provinciaux? Anareo maregny rô mikoragna décentralisation? Non! Non! Ary zegny antony tsy azahoantsika cote arme lourde ho an'ny marin tsika parce que tsika andevoziny. Havan-tegna mamono an-tegna. Ke zegny izy ry havako aby, tsy ataoko lava koragna, andra moa fety, ao ny mikarakara loky, ao fagnabon'ny katsà, Hum ke atsika mitambara, moment ny atsika mitambatra ry lakôty. Atsika k'aza kadakadalendreo oh zay eh, tsendriky nisy raha naloto nataonay nareo agnatin'ny antoko naloto jiaby, oh tsisy antoko madio. Aza kadakadalendreo tsika, mitambara atsika, atsika koa anie mitambatra reo setry. Rohy sahirana. Concertation nationale. Nazavaiko tamin'ny fakomoaly. Andesigna agnano constitution mba hifiditsika atsika vahoaka mahay raha soratindreo. Azovy amitsika code mahay hoe ty raha nataondreo tamy concertation nationale. Non, reo ao fo mandoky izy, boko aty e, vy voarafitry madio aboakandreo amizay, hop, aleo mifidy président e, atao rotoroto raha jiaby. Or izy mamono atsika. Karaha olo gila goa maregnina magnano signature, or signature ataony amy papier igny angalagna fanagnana anazy. Zegny anie raha ataondreo. Mirary atsika jiaby hagnano fety sambatra, ahazo fahasalamagna, ahazo fahasoavagna, mitera-bô atombo zaza, ny hantitry ho ela lava velogno, ny tanora hitombo amin'ny fiaignana, ary atsika mianakavy samby magnano fety sambatra aby. Amin'ny magnaraka koa, mare tsika tsisy fôtony andro mare fety.